Faly miaraba antsika mpanaraka ity serasera 3 minitra androany ity indray a. Resaka politika kely izy vokatry ny zavatra izay nitranga androany araka ny fahabetsaka ny fanalala dia nivoaka androany izany ny kanala YouTube ny filoham-pirenena Herin'ny Ratsiananarimampianina izay natsony amin'ny hoe fitombita. Amin'ny fiteny malagasy moa izany izay dia azatsoina hoe fifanomezam-potoana. Dia misy ny atao hoe fitombita tsy mahaleny sampona ka engany mba tsy sampona aloha izany a amin'izay fitombita izay. Fa zavatra anankitelo ny tena nanaitra anako izany tamin'ny iny fisehoany zavatra androany iny. Voalohany indrindra aloha dia hoe fisaorana ny filoham-pirenena na izay nanolotsaina anazy a niditra tamin'izay resaka YouTube izay. Zava-dehibe ny fidirana tamin'ny olafin'ny teknôlôjia io satria mampifanakaiky anazy kokoa amin'ny olona ary mampifanakaiky kokoa ny olona aminazy. Misy vokadratsiny izany a sy misy vokany tsara, fa naizana tsy izany a dia zava-dehibe izany izay dingana iray lehibe a satria amin'izao fotoana izao tokoa dia tokony nanao an'izany ny filoham-pirenena ka izay izany aloha ny isaorana anazy. Ny zavatra faharoany dia hoe efa akaiky tokoa ny 8 sora arivo satria nahoana na inona lazaina dia efa fanomanana sahady ny fidirana bebe kokoa amin'ny fifidianana ho filohan'ny repoblika amin'ny taona 8 sora arivo izao zavatra mitranga izao satria manomboka mampiasa ihany koa ny fitaovana rehetra izay azo ampiasaina hampielezana fotokevitra ny filoham-pirenena. Tsy misy lafiny maharatsy an'izany rehefa ohatra ka miditra ao anatin'ny fifaninanana madio ny tsirairay, izany hoe araka ny lazainy tao anatin'ny horonantsara io izany dia hoe afaka miteny malalaka koa ny rehetra ao anatin'ny fanaran-dalàna. Lafiny fahatelo any dia hoe fahasahiana ilay izy, fahasahiana goavana. Ary satria atao amin'ny YouTube moa fantatrantsika dia misy ireo ti izay mampiseho hoe ti izay tsy fantatra hoe iza sy iza, ary misy ireo izay tsy ti izay mampiseho hoe tsy ti izay tsy fantatra koa hoe iza na iza. Ka anisan'ny fitaovana iray izay andrefesana ny habetsaky ny ti an'ny filoham-pirenena eto amin'ny YouTube, na dia hoe tontolo kely fotsiny ara izany ilay YouTube io zavatra ataony io. Ka izaho dia manasany rehetra ampiseho ny heviny raha ohatra ka tianareo ny zavatra ataony sy izy a dia asehoy, ary raha tsy tianareo ny zavatra ataony na izy a dia asehoy ihany koa, satria izay ihany koa nahafahana mahita hoe malalaka ny fanehokevitra ao Madagasikara. Ka ny rariana dia ny mbola itoy na inona vokany eo na inona vokany eo a, fa tsy hoe rehefa ohatra ka betsaka ny tsy tia dia emotra na anajanona an'ilay izy. Dia ny amin'ny tianako anazy moa izany dia hoe miandry ny vokany tsika, miandry ny hotoiny, satria araka ny lazainy dia hoe anazavan'ireo fanontaniana manitikitika ny malagasy izy. Dia ho iteo hoe betsaka ny fanontaniana izay efa apetrakitsika etseroa any amin'itony internet itony dia ho iteo ny fivalana izany zavatra rehetraray. Izay fa dia mirary a raha mirary ho an'ny fitombita mba tsy sampona ny tenanay, ary dia ifankahita eto amin'ity YouTube ity izany moa tsika rehetrarehetra. Dia izay ny mamarana an'ity serasera 3 minitra ity. Fa misaotra anareo nanaraka ny hatramin'ny farany a, dia manaraka indray azadino ny manindra ilay sabone mba hahafahanareo mahazo ny video manaraka. Veloma tompoko.